ny fandrona dia miseho amina endrikana fety lehibe zany manetriketrika fa saingy mampiavaka azy amin'ny fety hafa dia ny fandrona sady fety ara-pinoana no fety ara-kolotsaina no fety ara-piarahamonina no fety ara-toekarena. Zay no atao hoe andro fandrona. Raha torina zany le izy amin'ny civilisation misy ankehitriny a dia fety culturelle, de fety sociale, de fety économique. Zay ny fandrona. Ary zany no mampiavaka azy amin'ny fitenenana hoe taom-baovao na hoe bonne année. Satria amin'ny bonne année tsy dirako lalina fa io na telefonina izy ahafahana mifampiarahaba raha ohatra lavitra de efa vita ny bonne année. Hoe mirahaso fa taom-baovao de zay. Fa ny fandrona tena misy fomba tsy maintsy ho tanterahana atsaka sy andavany, ary fomba tsy vaovao fa fomba efa napetrak'Andriamanitra tamin'ny razany Malagasy fahagola. Ary zay no mampiavaka azy eo amin'ny firenena rehetra dia ny fanajariana ny hasipendriana ny tany sy ny fanjakana ary ny vahoaka. Zay zany ny tena antony lehibe anaovana ny fandrona. Ka eo no mahatonga azy mahasamihafa azy amin'ny hoe taom-baovao, satria eo ny fanajariana ny hasipendriana ny tany sy ny fanjakana ary ny hasipendriana ny vahoaka dia tsy maintsy misy fisoronana. Ka izay fisoronana zay sy ny zavatra manodidina azy no mampiavaka azy amin'ny fomba rehetra eran-tany, mampiavaka azy tanteraka ihany koa amin'ny atao hoe taom-baovao na bonne année. Ny zavatra tena lehibe indrindra dia leo lazaiko teo, ny fanajariana ny hasipendrianana izay natoetra teny amin'ny tendrombohitra 12 izay nametrahana reno 12 no mpiandraikitra azy tao miaraka amin'ny mpaminany sy ny mpisorony ary eo manana ny antony sy ny ray aman-dreny rehetra. Ny andraikitra ny tranobe isaky ny vohitra ny ray amin'ny 12. Ny hasipendrianana talohana andrenam-ponomerina dia tranobe 12 ihany nitehirizana azy, fa saingy fianakaviana 12 zany miandraikitra azy. Atrany amin'ny razambe ny gasy zany, indrindrandrindra ny merina. Zany hoe razambe ny gasy tiako terena zany efa any amin'ny 10 taona mihoatra zany. Fa tamin'ny andro n'andrenam-ponomerina zany vao niova kely fa nalaina ny hasipendrianana sy ireo momba azy rehetra dia napetraka eny amin'ny tendrony vohitra 12, satria zavatra 12 samihafa reo hasipendrianan'ireo. Lazaiko ny mampiavaka azy amin'ny resaka hoe sampy. Ny hasipendrianana dia tsy sampy ary tsy zavatra namboarin'olombelona. Ary ny hasipendrianana ihany koa dia zavatra hafa akoatran'le Andriamanitra telo zay ninony ny gasy teto merina sy ny vavahany. Satria ny Andriamanitra ny gasy telo izy fa ny anankiray tsy azon'ny olona rehetra tononona fa ny mpanjaka sy ny manana ny antony ihany zany no manona azy. Zay le Andriamanitra ndre mahary masina indrindra. Dia ny faharoa sy ny fahatelo azony rehetra tsony, Andriamanitra ndrenanahary ary ny zanahary masina mifehy afo sy ny rano ary ny rivotra sy ny tany. Reo no Andriamanitra reo. Fa misy fanaka masina zay napetrak'Andriamanitra eto amin'ity nosy ity, mbala nosy ny teneniko fa tsy hoe Madagasikara. Misy fanaka masina napetrak'Andriamanitra eto amin'ity nosy ity taorina ny safodrano. Zay fanaka masina zay 12 karazana samihafa, ary toerana 12 samihafa no itehirizana azy. Dia fianakaviana 12 samihafa koa no mitahiry azy. Dia ireo le notehirizina teny amin'ny tendrombohitra 12, zany hoe ny mpanjaka zany tsy afaka hanjaka mihitsy raha tsy voasina amin'io hasipendrianana 12 samihafa io. Avy amin'izay mahatonga ny fitehirizana hoe 12 manjaka.
zany hoe misy 12 fanjakana zany angalana hasina nomezana hasina ny mpanjaka ahatonga azy anana fahefana ety an-tany sy any an-danitra. Zay no hasiny 12 manjaka. Dia ireo reny 12 reo zany no tononona ho vadina Andrianampoinimerina satria Andrianampoinimerina ny mpanjaka. Zany hoe ny fitondrana zany ary amin'ny lapan'ny mpanjaka, fa ny hasin'ny fitondrana zany ary amin'ny tendrombohitra 12. Zay le izy. Zany hoe fanjakana sy ny hasy-mpanjakana. Ka io hasiny io mihitsy zany no tena nikatona tanteraka na ny firesahana an'io na ny fanehoana an'io na ny fanabeazana mikasika momba an'io na ny fampiasana ny momba an'io hasiny io. Hasy-mpanjakana ny resahako eto fa tsy ny hasiny olona tsirairay na hasiny zavaboary. Dikan'izay zany tsy zany akory tsy milaza hoe tsy misy hasiny ny fanjakana rehetra zay niorina teto taorian'ny Andrianampoinimerina, tsy zany, fa le hasiny fiandrianana sy ny hasy-mpanjakana zay tena lehibe indrindra ny tondrana ny tany sy ny fanjakana dia ianareo malala fa no ny antony ny tantaran'ny Madagasikara sy ny civilisation fandimidimy dia tsy afaka anyseho masoandro zany ary nampahafantarana an'izao tontolo zao. Fa amin'ity 2018 ty zany, ty taona ty dia tsy maintsy aseho masoandro izy ary tsy maintsy atao amin'ny fombany tena nanaovana azy hatramin'ny fahagoly. Valiako am'izay mifanontanianareo, ahoana ny fomba fanazariana zany asom-piandrianana zany? Jerevana ny taranak'ireo reny 12 reo dia apetraka eo ambony seza fiandrianana, dia ireo no mitrotra nio hasom-piandrianana io miala avy any anatin'ny toerana masina misy azy, mitondra azy mivoaka makety anaty kianja, ary misy princesse reine 12 zany reo, mpanjaka vavy 12 zany reo. Ary misy princesse 12 koa zany mitazona elomena eo akaikiny eo, ary ny zava-masina zany ny hasom-piandrianana dia trotrony io reine io. Dia eo anoloan'ireo hasom-piandrianana 12 manjaka reo zany no ataony fisoronana, satria ny apahany amin'io sorona masina io eo amin'io omby io zany, iny no entina miakatra makany amin'ny mpanjaka. Dia avy eo vao mitohy ny fomba sy ny fandatanterahana azy. Eo zany mampiavaka azy amin'ny zavatra fomban-drazana fanao teto nandritra ny fanjanahantany na ataoriana na faty madama premier, io no mampiavaka azy. Ho avoaka eo zany le 12 reine sy le 12 princesse. Zay zany zavatra mampiavaka azy. Ary de eo anatrehan'ireo zany satria ireo mitrotro ny zava-masina eo sy io hasom-piandrianana io. Dia ny fanatanterahana an'izay hatramin'ny voalohany juska hatramin'ny farany, zay no atao hoe fandrona. Misy ahitso kely le fandrona. Ny olona sasany miteny hoe ny omaly arivan'io no fandrona. Ny tena marina, io le andro fanaovana fisoronan'io mihitsy sy fanazariana ny hasom-piandrianana ny firenena io no andro fandrona. Zany hoe le fomba rehetrarehetra atao eo zany, zay no fandrona. Satria avy mandro am'izay fomba rehetra atao eo zany ny mpanjaka sy ireo mpitahiry ny hasom-piandrianan'ireo, vao zay vao misodrano sy manome hery ny vahoaka, zay vao mandro ny vahoaka. Fa ny fandrona alohan'io zany dia fidiovana sy hiatrika fahamasinana, fahaendrena, fahalalana. Dia midio tsotra, ny manan-keloka moa dia midio arak'izay fahaizany azy, ny mahay fomba dia midio araky ny fahaizany azy, ny tsy mahay moa dia mandro ny filazana azy, mandro fotsiny manala loto. Zay ny arivan'io zany. Ny daty fandrona teto Merina zany hatramin'ny fahagolan-tany dia io le équinoxe ny volana mars io. Zany hoe io ihany ny daty ampiasainy ny mpanao taom-baovao malagasy ankehitriny. Fa ny tsy mampitovy azy sy ny mampiavaka azy dia zao, tsy afaka hanao ny andro fandrona mihitsy na iza eto amin'ny tany gasy raha tsy ireo hasom-piandrianan'ireo no mivoaka, satria ireo no anaovana an'le fomba. Ny mpanjaka zany efa tsy eo, fa ny hasin'ny mpanjaka mbola ao ka na tsy eo intsony le mpanjaka velona, na tsy misy mpanjaka velona intsony ankehitriny,
ny hasiny mpanjaka sy namomba azy sy ny fahalevy azy ny ohatra salan'andrenam-ponomena mbola ao a ary masolo azy tsara mihitsy fa aminay andrenam-ponomena tsy maty fa velona ara-panazany zay fandeha izy ka raha ohatra misy olona hamerina zany andro fandroana zany efa tsy eo ny asom-piandrianana tsy eo aminy dia tsy maintsy amina endry ny hafa no any an-tanan'andro vahoaka mba hitodika amin'ny fomban-drazany sy ny maizy azy dia tahaka an'izay ny atao hoe tombaovao malagasy io zany hoe ezaka mba fampitodiana ny vahoaka sy ny mpiray-firenena zany hitodika amin'ny azy sy mba hampahafantatry zany amin'ny taranany fa izy tsy afaka hanao an'izany ary mazava ho azy izy voaikany izy nanao conférence de presse hoe zay tsy misorona satria tsy afaka hisorona izy ka ahoana moa izy no hisorona ka le zavatra hisoronana tsy any aminy misy zavatra ngeza be very misy zavatra ngeza de ngeza mihitsy very eto amin'ity tany sy fanjakana malagasy ty ny eo am'le vonin-kolotsaina moa mahatonga an'izany e fantatry ny olona rehetrarehetra hoe mpanjaka mpangalamena sojabe lonaka mpitakazo manga ray aman-dreny fantatry ny olona rehetrarehetra zany anarana ne zany e anarana zany anarana omena le olona manana andraikitra zany hoe neny zareo tandrefa de tany hoe doyen de caste zany hoe lohan'ny foko-pirazanana anankiray fa ny andraikitra reo mihitsy ny very tsy ampahafantarina ny olona ny andraikitra reo voalazako teo reo ny andraikitra reo a dia mitahiry ny hasym-piandriana ny Madagasikara amin'ny sedry ny foko misy azy sy ny toerana misy azy amin'ny endriny samihafa zany hoe tsy hitovy mihitsy ny fomba fanazariana ny hasym-piandrianana eto Merina sy ny any amin'ny Sakalava ny any amin'ny Temoro sy ny sisa kanefany dia mpitahiry ny hasym-piandrianana avokoa ireo dia ny mampalahelo zany nanomboka matatra da mampreme sy afaka natao tsony ny fanazariana ny hasym-piandrianana teto Merina dikan'izany tsy ampiray ohatrany taxi brosy zany ny fanazariana ny hasym-piandrianana Madagasikara dikan'izany mpanera izy manao hoe tsy ampiray manina atsika tsy mandeha tsy ampiray fa amin'ity 2018 ty zany ny hasym-piandrianana Madagasikara dia feno tanteraka satria fa ampiray ny fanarahana tamin'ireo mpanjaka sy ny tangalamena sy ny andriana rehetra era Madagasikara tamin'ny septambra 1 teto Ambohimanga zany amin'ny fitehirizana ny hasym-piandrianana eto Merina fa ho averina amin'ny laoniny amin'ny tena izy ny fanazariana ny hasym-piandrianana ny Madagasikara eto Merina zay tehirizina eo Ambohimanga tenerana amin'ny fanarahana tamin'ny rehetra eran'ny Madagasikara eo ny hasym-piandrianana tsy hoe maty ka hoe ho velominy zavatra éternel io fa noho ny civilisation fandimbindimby sy ny vonin-kolotsaina sy ny fandraharahana ara-politika misy eto Madagasikara dia tsy azo naseo masoandro sady tsy azo natao hoan'ny vahoaka sy ny valalabe ambany fotsiny izy fa efa nifanaiky ny mpiray-firenena tamin'ny rotona tamin'ny septambra 1 ary marihana nanaovana ny tsangam-bato mipetraka eo Analakely eo amin'ny fahaleovantena io fa atao zany zavatra zany hoe ny famerenana ny andro fandroana eto Madagasikara sy ny famerenana ny andro fandroana eto Merina sy midika ho fandresan-dahatra ny kristianina na ny finoana hafa ny velany ary koa sy hanoerana ny finoana kristianina na ny finoana hafa na ny civilisation avy any velany fa raha mahay an'ireny ny gasy na zatra miaina ao anatin'ireny dia tombony ho an'ny gasy zany fa izy manana ny azy ohatran'izay koa ny teknôlojia tombony ho an'ny gasy zany fa ny gasy manana ny anazy na eo amin'ny fitsabonana na eo amin'ny fahendrenana ny fahalalana sy ny fomba isan-karazany ka tsy manohitra analizana izy io ary koa tsy miezaka andresy lahatra analizana izy fa fotsiny aseo masoandro sy ampahafantarana ny malagasy sy ny taranaka ny malagasy ny azy ary koa mba nanany Madagasikara ny hasiny eo anatry ny firenena rehetra fa tsy afaka miaina amin'izany intsony ny gasy ny fomba ny Merina nge amin'ny mamerina azy aman-jatony tsy hita isa intsony fa ny tena zava-dehibe dia zao io fanazariana ny hasym-piandrianana io zay tena na lehibe de lehibe mihitsy sy nampalaza eran-tany anandrenam-pony Merina dia io no reniny fomba rehetrarehetra eto Madagasikara ho an'ny gasy fanazariana ny hasym-piandrianana ny tany sy ny fanjakana fanazariana ny hasym-piandrianana ny vahoaka
zay lehibe indrindra fa apahany sady singa ao anatin'izay daholo ny fomba zay faritana amin'ny alalan'ny fomba sy ny fady. Tsotsotra ihany angamba le fanazavako ary zay no nanay takaky ny olona tonga dia maka ohatra amin'ny mpanjaka lehibe ty Andrianampoinimerina zany. Nino an'Andriamanitra zany olona zany, zany dia azoko lazaina. Nino amin'ny Andriamanitra lehibe izy a, marina fa nisy ny sampy, ary le sampy zany a ohatrany hoe nanampy azy io, navahany tamin'izany fotoana zany hoe ty misy eto aty daholo ny sampy rehetrarehetra misy sampy ratsy, fa ny sampy tsara ozy izy ny tanany. Io angamba melavelatra an'io mbola lavitra be, fa ny zavatra tiako soritana dia zao a, tamin'ny androny, tamin'ny taloha ny Tetomerina ny resahana, tsy nisy anie zany misionera zany e, tsy nisy anie zany kristianina zany teto, tsy mbola nisy filazantsara teto. Dia everiko zany a fa Andriamanitra nanana ny fomba ny fitazany ny olona talohan'io zany, ny Taolo zay nanomboka tonga moa zareo tamin'ny androny Radamo, ny misionera, ny anglisy a, tonga ny mpanaka am'izay zany tsika. Eto a dia manteny amintsika rehetrarehetra hoe nisy zavatra ary izay nge ny zavatra vetesina matetika hoe miverina misotoavina taloha, sotoavina taloha, sotoavina taloha. Inona moa le sotoavina taloha? Tsara faritiny zany a, hoe le inona marina moa zany hoe tamin'ny andron'ny Taolo. Ka io a tsy le miresaka tonga dia sampy dia hoe tonga dia ratsy. Zay ny ataoko hoe mbola lavitra be a ny famelabelarana angamba amin'izay a, ohatratsika izay angamba mampanantenantsika hoe mety mba zavatra takatra kely. Eto zao misy boky anankiray a zay soratako, ny Andrianampoinimerina, io le boky. Ny resaka kely a za tsy miambo mihitsy hoe tena malala hoe inona le izy a, resaka kely a zany momba an'izay nandraisan'ny malagasy an'izany hoe sampy. Ary mba tsy tenenako hoe ho an'ny malagasy ny sampy ambony indrindra nge dia Andriamanitra, izy ny mpanjaka reto zany ohatrany hoe asa mamakany ohatrany hoe olon'izay hoe Andriamanitra ny président dia ministra ohatrohatran'izay fa miasa daholo zany reo. Tena mampalahelo mihitsy raha vao ohatra hoe resaka ray aman-dreny lehibe a zay loloavitsika malagasy atapony loha zany atao hoe Andrianampoinimerina. Dia misy a tonga dia manisika hoe tena fananana sampy ianany ohatran'izany a, dia reto ka tsy mety. Za miteny aminareo milaza aminareo fa kristiana. Kanefany a misy zavatra atsika malagasy ary tsy mifanohatra. Zay zany tiako soritana kely aloha. Izahay a amin'ity 2018 ty a anao voalohany aorinan'ny 200 taona lasa dia mbola tsy mamory vahoaka, tsy mbola manainga ny merina entoko ary tsy manainga ny Madagasikara rehetra hiaraka anao aminay amerina voalohany ny fanajariana ny asom-piandriana ny Madagasikara, zany hoe amerina ny andro fandroana zany. Fa kosa ireo taranaka tena mpitahiry an'le asom-piandrianana, ireo zany aloha no mamerina azy, manao azy voalohany. Zay sy ny zanadrazana eo atoerana eo Ambomanga zany. Dia ny fanamariana faharoa ny tenako zay mpitahiry ny asom-piandriana ny Madagasikara eo amin'ny tranoben'ny merina entoko sy reto namako reto zay pikarakara'io zahay mpiandraikitra ny tranoben'ny merina zany. Zahako a protestant vita batisa, ny ray aman-dreniko a diakonina sy loholona, za vita mariazy ara-dalàna ary manambady ara-dalàna. Tanao am'izany zany hoe na dia ho ny taranaka mpitahiry an'le asom-piandrianana iringiriny ary zany za numéro 1 mihitsiny, dia za tena kristianina ary mahay tsara ny fomba kristianina. Fa mbola haiko lavitra zato itsanjato noho ny fahaizako ny fomba kristianina ny fomba fanaovana ny andro fandroana sy ny fanajariana ny asom-piandriana ny Madagasikara sy ny fanajana ny hasy ny fiandrianany tany sy ny fanjakana ary ny voaka. Raha ohatra ka mijeritsika dia zava-misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Dia manomboka ohatrany hoe
very a zay atao hoe fifandraisan'ny malagasy amin'ny taniny zay amin'ny maha-izy azy za koa zao hoe tombovamba miezaka hoe miezaka manakatra n'le fanahy n'le fanondrona esprit fandrona zany amin'ny metra vera fa izay angamba no anisan'le zavatra tahagetran'le izy hoe zay le fanajariana ozy izy a ny asy ny mpiandrianana zava-dehibe zay mba hampazava an'izay ngamba de ozy a mametraka tena tia ametraka fanontaniana mihitsy a hoe le asy mpiandrianan'ny Madagasikara sy le malagasy hoe mbola misy amin'izao fotoana zao miaraka magniditsika miaraka mamarotsika miaraka magnitsy amany sady miaraka manamina zay ka zay zao ohatrany hoe efa lalana anankiray zany zao fandrona zao zany mba ohatrany hoe amerina n'zay fifandraisatsika amin'ny asiny tany ny asiny ty tanindrazany ty rehefa nivoro teto Antananarivo teto amin'ny ivon'ny Madagasikara ny foko 1 tamin'ny septambra 2017 dia nanapa-kevitra fa asiana vovonany pitahiry ny asom-piandrianan'ny Madagasikara manerana ny Madagasikara indra mandeha isa-taona zay tsy mitovy amin'ny hoe assise nationale ray aman-dreny ara-drazana fa ambonimbony tokony zay amin'ny septambra 2018 ty any Fianaratsoa no fionambe ny vovonany pitahiry ny asom-piandrianan'ny Madagasikara amin'ny vazantany efatra sy ny lafin'ny valy zay zavatra mbola tsy nisy teto Madagasikara zany na tamin'ny andro nandrenam-ponimerina azy le tombo vao iraisan'ny malagasy di iny endrika aseho amin'ny hoe mampiray ny malagasy samy tompony ty Madagasikara ty samy tompony ty nosy ty satria ty nosy anankiray tsy mivaky zay le endriky le tombo vao iraisan'ny malagasy fa le vovonana no tena zava-dehibe ao anatiny satria ny vovonana zany dia andray an-tanana mihitsy ny fanajariana ny asom-piandrianan'ny tany sy ny fanjakana ary ny vahoaka amin'ny alalan'ny fomba